manantitra ny fiaramanantsika rehetra amin'ny alalan'ny tompo avana dia ny fiadanan Jesosy Kristy eo amintsika rehetra hatrany. Hivavaka isika mihamoana resantsika ny hafatra avy amin'ny soratra masina. Fanamasino, sotranao izay amin'ny fatokianay fa manazava-nay matrakarika tokoa ianao. Ianao ilay efa natsoinay mba hanazava alohan'ny andraisanay ny famakiana ny teny rehetra sy ny tenin'Andriamanitra rehetra izay nolazaina. Ary ianao koa ankehitriny ilay angatahanay mba hampanipiana amin'ny herinao izay feo rehetra tsy avy aminao aty anatinay, mba aizanay mandray ny hafatra avy amin'ny tenin'Andriamanitra, mba hanalainay rehetra indray hery koa ao aorianan'izany fandraisana ny hafatra izany, ka mba ho hita ny vahoakanao rehetra ao anatin'ny teninao Andriamanitra fiainana, ianao ilay Andriamanitra voanay anarany Jesosy. Amen. Araka ny fanambaroam-bely androany teo ny havana dia isika amin'ity volana ity dia mbola miombona ato anatin'ny sahan'ny FJKM mandinika lohahevitra anankiray manao hoe ahoana izy iverona ny fifidianan'ny tompo. Ary satria koa androany dia fotoana izay soratsika an'Andriamanitra ny amin'ny fifidianan'ny mpanompony Rakotoarivoladanimbelona sy ny ankohonany dia tenin'Andriamanitra ka tsika ny hafatra anio dia araka izay hitantsika ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 4 ka ny 5. Asan'ny apôstôly toko 4 ka ny 5. Dia izao ny teny ao amin'ny anaran'ny tompo izay mba nahita baiboly dia mba miara mamaky amin'ny pastera manao hoe fa izahay tsy maintsy milaza izay zavatra efa hitanay sy renay. Ny apôstôly mpianatsy Jesosy anankiroa Petera sy Jôna nanao izany fijoroana vavolombelona izany. Zahay tsy maintsy milaza izay zavatra hitanay sy renay. Raha efa amaky ny tantara isika eo amin'ny asan'ny apôstôly toko 13 dia misy trangan-javatra toy izao ny aloha izay teny nataon'ny Jôna sy Petera izay nakeo amin'ny tempolo izy mivalahy dia ho am-piangonana izany raha izy. Rehefa tonga teo amin'ny mpiasan'ny tempolo izy dia misy lehilahy anankiray malemy teo, nangataka lehilahy malemy. Dia rehefa nangataka lehilahy malemy dia izao nyteneniny zareo: zahay tsy manana vola fotsy na volamena homenanao fa izay anananay no homenay. Dia ho an'izay manana ny tantara dia ahoana ilay niteneniny zareo? Amin'ny anaran'i Jesosy mitsangana. Dia mitsangana tsy nangataka intsony izany ilay lehilahy malemy satria efa sifana izy dia mitsangana hiaina tahaka ny olona rehetra. Nahita n'izany asa lehibe nataon'ilay mpanompon'Andriamanitra rehetra izany ny olona rehefa manodidina dia teragaga dia niaino azy. Dia nanamara amin'izay izy mirahavay hoe iny anaran'i Jesosy izay nananganana azy iny dia iny ilay Jesosy novolonareo anefa dia nitsangana tamin'ny maty, anefa dia ny anarany koa no natolotra mahazahoana famonjena dia izay anarany izay dia tomononay ary nanangananay an'ilay malemy satria rehefa afaka ny aretiny dia tsy hangataka intsony izy fa afaka ny aina hitonga amin'ny olona rehetra. Nalohan'izay kosa nefa fihetsehana dia vahoaka izay miainy tsara, fa fihetsehana kosa ireo mpitondra fivavahana izay efa sady tsy tian'i Jesosy no anisan'izay taranaka na mpiara-miasa amin'izay efa nampanompo an'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana dia sorena be mihitsy efa izy indray rehefa mbola mitsangana dia mbola mitenitena izany anaran'i Jesosy mitondra famonjena izany. Jesosy maty sy mitsangana tamin'ny maty izany dia satria tesitra zareo ireo dia nampidiriny hatramin'ny maizina toy Petera sy Jôna. Niditra hatramin'ny maizina indray Petera sy Jôna dia nisahotaka ny olona hoe ilay olona nankoronanao fahagagana indray dia nampidirina hatramin'ny maizina. Dia sahirany retin'ilay mpitondra fivavahana mpiarakaraka miombonafika tamin'ny fampamononan'i Jesosy. Dia niteny ny Petera sy Jôna izy hoe nareo hoe mba hiangaviana aza miteniteny tsony an'io anaran'io, aza miteniteny tsony an'izany hoe Jesosy dia izy le nomboana, dia izy le maty, dia izy le nitsangana, dia izy andefa amin'izay aza miteniteny an'izany tsony. Dia namaly Petera sy Jôna hoe tena tsy mety mihitsy
Israelareo aloha noenonay fa tsy Andriamanitra zay naniraka anay ka dia zahay izy a tsy maintsy miteny azy rehefa hitanay sy fantatray izany hoe na misy fifalian'ny olona ny ainy na misy tranomaizina natao izay tsy faly tamin'izany dia zahay izy Petera tsy maintsy ilaza fa ny anaran'i Jesosy no mitondra famonjena anaty sy nitsangana tamin'ny azy anaran'i Jesosy zay dia mbola hoentinay koa hanambara sy hampalely ny famonjena rehetra dia tsy maintsy teneninay ary tsy maintsy ambaranay izany azoazontsika tara mba tsy latsaka ho azy ny tenin'Andriamanitra betsaka angambatra miavana azytsika raisina avy amin'izany andinitsy rehefa masina izany fa anankiroa ihany any tiako hifampizanana amintsika androany voalohany aloha dia izao fampahelezana ho antsika rehetra ny fijoroana vavolombelona izay nataon'i Petera sy Jona fampahelezana satria naneo izany a ny herin'ny Andriamanitra izay arahantsika saingy izao koa nefa fampieritrretana ho antsika rehetra manao hoe mba ohatsy ny ahoana zany izany asaina mandinika hoe every ny fifidianany tompo anao ohatsy ny ahoana ny heriko sy ny fahasahiako ary efa mba tonga eo amin'njarako mba hijoro vavolombelona ka hiteny an'izany amin'ny Jesosy zany fampahelezana koa dia tsy mba mahafinaritra mihitsy ary tena mba tiantsika rehetra raha misy olona maneny ka atao hoe mitsangana amin'ny anaran'i Jesosy dia mitsangana izy ary tena fifaliana lehibe zany tsy tamin'iny fotoana indray mandeha iny ihany fiavana no efa nisy fomba fanasitranana toy izany fa betsaka nefa nataon'i Jesosy io izany miaraka tamin'ny mpiamany fa ny fiverenany izany teo amin'ilay notantaraina tamintsika teo tamin'ny asa izay nataon'i Petera sy Jona dia fanehoana tamin'ny endrika maso nentina nampaheriko ny apôstôly fa na eo raha ny zavatra mafy dia aza matala toly an'izany anaran'i Jesosy zany fa omban'Andriamanitra tokoa izay famantarana rehetra ilainao hoentina manatanteraka ny asany noho izany riavana dia mitsangana amin'ny hery sy ny fahasahiny mitondra izany anaran'i Jesosy Kristy tompo izany indraindray Andriamanitra tsy azontsika forsiana koa rehefa mitenana amin'ny anaran'i Jesosy mitsangana dia tsy maintsy mitsangana tsy ny sitrapokony atao fa ny misy ny Andriamanitra no atao tsy hoe misy amin'ny anaran'i Jesosy dia nomo dia tsy maintsy hoe terenao velona le izy tsy ny sitrapokony atao fa ny misy ny an'i Jesosy fa ny hitako fotsiny eto mpiten'Andriamanitra fiady fampizarako aminareo dia izao amin'ny fotoana izay velon'Andriamanitra fa ilana izany dia maneho aminao amin'ny fomba ny Andriamanitra fa mahery ary mamonjy izay Andriamanitra izay ray manena niraka mpanompo Andriamanitra ao amin'ny Exodosy toko fahatelo ny tantarantsika n'izany Mosesy ny anaran'ilay mpanompon'Andriamanitra mamafy any niraka nanorahany amin'ny Mosesy satria lasa babo tany Egypta ny Israely tamin'izay ary tamin'iny fotoana iny dia raha mampadidy tsara tsika ny tantaran'ny sekoly alahady dia Andriamanitra hamonjy ny zanak'Israely eo am-pelantanany mpitondra antsoina hoe Farao ity fa i Farao dia tena sady metraketraka ny eo anatin'ny faratapon'ny fahefana izay nananany io dia tena mananontany tompo mihitsy Mosesy manao hoe raha tonga zany tompo ka mba tonga makany amin'ilay Farao ka manontany iza moa le maniraka anao ary indrindra raha miteny amin'ny zanak'Israely hoe tonga ny fotoana hanafahan'Andriamanitra antsika dia mba manontany aho manao hoe iza moa le anaran'ilay Andriamanitra maniraka anao dia iza no avadika anazy rehefa manontany olona hoe mba iza moa le maniraka anao raha misety dia ahoana navalin'Andriamanitra azy Exodosy toko fahatelo ny 7:10 mamaly any katekomenina ny dikônina mifandray inona ny anaran'Andriamanitra izao izay izy atzay ka ao mandrakizay lasa ho azy hoe za zay izy no manino maniraka anao rehefa krismasy ny andro dia vakinatontsika foana ny matoitoko voalohany ary eo anaty matoitoko voalohany dia misy sonotantara anankiray izay nentina ny lazana tamin'ny Josefa manao hoe aza matahotra ny atakatra ny mariva adinao tompony zaza ho ekipony ary rehefa teraka izy ny anarany dia ataona hoe izy Jesosy ary inona ny dikany anarana hoe Jesosy Jehova ny mpamonjy izany hoe midikany Jehova dia izaho izay izy na izaho izay izy na izaho no ary dikany hoe Jesosy zany dia izy izaho no mpamonjy raha mamaky ilareo eo amin'ny andininy 10 amin'ny
ihany dia misy azao teny zao ao reny ary tsy misy famonjena amin'ny hafa fa tsy misy anarana hafa ambany lanitra nomenany olona izay azahoantsika famonjena afa-tsy Jesosy ihany ka raisy ny fampaherezana androany hoe voateny fotsiny ianao zany hoe Jesosy dia inona ny dikan'izay izaho no hamonjy dia ninona nisy tanàna be asehoanao eo aminy eo fa vao miteny ianao hoe amin'ny anaran'i Jesosy dia inona koa zany ny valiny eo izaho no hamonjy dia raisy ny fampiherezana zany an'io havana hitsangananao miaraka amin'ny tompo fa Andriamanitra manana ny hery rehetra ny Andriamanitra hanahanao io ary vao miteny ny anarany ianao Jesosy dia tsaroa izay fa izy no mpamonjy anao ary mahavonjy anao amin'ny zavatra rehetra ka manoloana izany fampaherezana no hery ny ten'Andriamanitra izany rindry no hidirantsika ny faharoa manao hoe deoka masamy heritreritra tsika rehetrarehetra dia velo ny fifidianany tompo itsika rehetra izany dia faly mihitsy rehefa antsoina hoe kristianina ary atsoratra masina izany tonga ny mpampiakanarany Jesosy Kristy zany tsika zany hoe izy mpamonjy atsika ilay Jesosy izay amin'ny anarany no ampandrehan'ny ratika rehetra anekeny lena rehetra fa izy no tompo izy no Jesosy amin'ny anarany no azahoana ny famonjena rehetra noho izany fampieritrerana rehetra dia zao manao hoe efa napetraka Jesosy tamin'ny mpianatra ty fanontaniana ty ka apetraka amintsika indray androany hoe manao ana hoe iza mona reo reto alidina reo hoe izay fanontaniana izay ho antsika ankizy aloha rehefa mieritreritra n'izany Jesosy zany zao nareo Jesosy hoe le boky be matanjaka be reny sa ohatra n'iza mifederanareo azy no avakizy rehefa miritsika dia ahoana andriamanitro ebesy mahery tsy misy tsy ainy atao dia nefa voakotroka dia ahoana ozy izy tsika manama ka androany zany le Jesosy rahanao Jesosy ohatra n'izy zay indrindra le besy mahery tsy misy tsy ainy atao ka isaky misy zavatra hoe Jesosy eo maniny vonjeo tsy mampaminona olo hoe maty amamako zay nazavatsika teo foana tsy zay fanomezantsika fa manompo androany satria mahatanjaka be mihitsy io Jesosy io dia isaky misy midona dia iahoana ny kenena vonjeo Jesosy eo rehefa manofo ratsy nareo dia manao hoe miala amin'ny anaran'i Jesosy tsy atao-piangonana ihany manao an'izany zany fa vao manofo ratsy dia tonga dia atao hoe miala amin'ny anaran'i Jesosy dia ndraiky ola hoe misy mitantara mampatahotra misy isy zavokely taminao magnana kely eo tinona ka iza milolo dia osa hoe le zavaboary manidy reny osy anona taminao hoe misy lolo ny atsy ambavikatsy ka tsy makantsika fa mampatahotra zany lolo ohatra ny matonto zany zany dia osa hoe lazao anazy amin'ny lolo dia tsy tatare ary matonto dia atao hoe miala amin'ny anaran'i Jesosy ka rehefa misy mampatahotra zany dia ahoana le teneniny miala amin'ny anaran'i Jesosy mianara diny zao raisy zany anaran'i Jesosy zany fa tsy haiko tsozy amarana aminareo ohatra n'izy fa midokony be azao fotoa zao fa marary rehefa be eo fa zany efa nandresaka amin'ny fampatesana isaky mivela zany ny aneta dia atao hoe Jesosy rahoany vonjeo mizara diny zao metoraka amin'ny Jesosy azafaty fa ndraindray io za iray mandrenireto tsy dia mahay miniminina loatra ohatra vakansy nareo zao tsy zay zay fifaliana le zany vakansy sakin'inona sy sakin'inona mihitsy dia rehefa tonga vakansy tsy mary mikrizy kely zay iray aman-dreny satria rehefa vakansy tonga izy avoakany ny any am-pianarana ny lista reto daholo ny ilaina ty sara misy mahatanamara dia ity ny ekolazy dia reto daholo ny fidiny dia osonareo le tosy zao tiako dia azafaty fa ndraindray zay tsy mahininina dia hoy zay mangilaka le vorana dia tsy misy fitintiko dia azafady indrindra fa tsy fiteny le niteneninay fa androany zany dia zao tenenina reo amin'i Jesosy Jesosy hoe tiny misy talava be anay tao am-pianarana dia meo voly zay
izay jesosy io mba zany zao zany no matety dia mampiazo mpitakotra zao a dia mameo a fa manana n'izany jesosy io fiainana mandrakizay a raha nomeny azotsika rehetra zay dia mba tsy alanreny to zany jesosy iza moa zany no le ananatsika te mba mahavita zavatra dia fianarana mandeha ianao eny an-tsena dia visaka mihitsy ianao mampalahelo kely ny zavadinika mama samba ividianao ty valona zany any tsy tokakanao mandeha isaka mandeha dia io ihany fa jesosy inona zany le rahatsika te kana miangataka nisy angataka misy ampianary fotsiny le izy andretsika dia tsika zanak'Andriamanitra salamy fahazavo ny andiny fahatelo vakitsika fampimbonana foana izy nanao atsika dia toy izy hoe any asika dia olony sy ody miandrina ka maninona moa zany mety izy ny tavabagaina dia amana fa ento dia misy tanao dia vakaizy mandono jesosy vakansy sy miandroka kely any amin'ny plazy izy ahoana ny lesona nometsika asa jesosy inona ny ananatsika amin'izay iretroreto avy daholo ny vola dia retroreto avy miangatahana a fa mateneny koa izy inona ny ilainareo a dia mivavaka fia mangataka amin'ny tompo dia hozy le zanako anankiray ilay vavy izay tamin'ilay kely jesosy io rehefa mameo izy izy fa rehefa tonga ao aminareo tandreo misy avoaka zay kosa le izy dia jesosy kosa fa mamome rehefa mangataka ny zaza dia rehefa tonga ao aminao dia avoay fa zay tarina hoe a ty le olona linery nefa sika ny ay avy tanana oko marina tsika amin'izay zavatra zay eny ry ava amarana sahady an'izao tenin'Andriamanitra izao a fa ny fampiarana azy vetina mody oko mba betsaka amintsika menakavy miavaka fa ola tsy mety mako ty mandeha tovy teny ty nefa deo tsy mampiarana toy namarana amintsika teny zany ka tenin'Andriamanitra manao hoe zahay tsy mba tsy maintsy milaza zay zavatra inony efa hitanay azy sy renay androany zany dia nampianatra antsika ndray tenin'Andriamanitra fa zany anarany jesosy zany dia ahitantsika ohatra anankiray tety hoe nitonony petera sy jaona dia nitsangana nampanely azy zany anarany jesosy zany dia naverina tamintsika ndraiky tety fa io ihany no mahavonjy ianao hatramin'ny fahafatesana azy ary niteny aminao misy fahianao koa dia mandresy amin'ny zavatra rehetra ary mandresy hatramin'ny fahafatesana koa miaraka aminy indraindray le miaraka aminy a mampanao aleloia amin'ainina be ohatran'le hoe mitsangana amin'ny anarany tao dia mitsangana fa nendray koa tsy aleloia amin'ainina be foanao zay fa makany an-tranomaizina rehefa beo fa nanakany tranomaizina aby dia tsy mitsahatra petera sy jaona fa ozy izay na ahoana arrangement e tsy afaka mihitsy za io mihainy zavatra afa-tsy izay tenen'Andriamanitra ihany hoe teneny zay hitanareo sy fahatanareo dia mitenenina foana fa io jesosy io izay vononareo dia maty ary mitsangana tamin'ny maty ary amin'ny anarany no anjena ny zavatra rehetra dia masahia amin'izay koa zany dia afana mitsangana mijovavolombelona le mijovavolombelona tsy le voatery hiteny be eto am-piangonana fa rehetra izay koa tokony atao dia atao le atatarao zay nasain'ny tompony nataonao fa tsy hoe toko hoe timpiny hitanao sy takatra dia mba lazao fa manomboka amin'ny tenanao manokana sy ny ankohonanao manio dia mba atao fantatra hoe jesosy niza dia mba hahetytenetinao io ary jesosy ahoana le hijoroanao vavolombelona manomboka ao an-tranao za mo raha manatsy nitiro efa fantarataran'olanorehetra fa izay menakavy ihany tranosaiketo fa sy manana mpanampy ao ohatrany mahafinaritra mihitsy izay mpanampy izay rehefa tonga amin'ny maraina dia toy misy sy ny lista kely pastera retony tsy misy dia retony tsy misy dia retony tsy misy dia retony tsy misy misy tsy miteny mihitsy hoe raha tsy indrina fa pastera masany tsy fantatra otrina ny anakotetanao tsy problema zany fa ny andraiky iny dia miteny ampe retony tsy misy ary tsy problema na misy na tsisy ao anakotetra azoazontsika be izy ka itsika niavana dia namerina ny anaran'Andriamanitra izany izay misy dia jesosy io izany izay mamonjy izany izay misy ka androany zany a fijoroana vavolombelona omboty ao anaty volonanao ty resaka tsy misy ty afaka amin'izay tika afaka amin'ny bebe azoazo ve zay hatramin'ny fotoana na zay rehefa tsy misy ketriny andokona ny tompo rehefa mbola miaina avelomanao mitsangana be eo rehefa tonga ny krizy manodidina hatramintsika avy tsy
dia nany frazy koa le manaraka ny tompo nefa tsika mitsy izay iaina dia ahoana no anao fotsiny eo izany fa la iakatra dimy ihany aza midinatry ny lasatsy andriamanitra faongeza be tsy feheziny fiarikareny zao tontolo izao mahay manome anao izay ilainao ao foana fazakely zao ohatr'izao fotsiny izy dia tsika dia rehefa kapoty efa mieny fa maninona raha zay jesosy hoe mitsampelitily izy anao nefa lazao an'izany izy efa nidesaka tokoa eny moa nareo fa tsy hoe sady mangataka koa mieritreritra hoe atiny nalana ka rehefa midiny malanty dia tena tsisy zay androany zava mitsandrama samba mijoro vavolombelony tompony fampirenanao ao iza moa jesosy aminao jesosy le tompony hery sy mifahefana rehetra ilay mahainao any ny zavatra rehetra dia amin'ny tsy misy ilay tompony hainao mitazona ny hainao ma dia amin'nysinao alenesiko ao anatinao aloha izany dia zareo manodidina anao fahabekomana amin'ny aminy a any indrindraindrindra soranan'andriamanitra isika rehetra zay nasain'ny tompony nanana zanaka ka mitaizana zazy tsy atsika moa dia zanaka mpaniza aloha e amin'ny tompo ka isanandro tadio izy nanao atsika ary azy isika dia ampiana izy mangataka amin'ny jesosy mifampiresaka amin'ny jesosy mitondra an'izay mavesatra eo amin'ny jesosy atao vitany aonkolanao andriamanitra tompony fahefana rehetra no andriamanitra zay ampiarahanao fa raha tsy hanananao aloha zany hitraka izy zarainao ao misy na tsisy tsy misy izy jesosy aminao fa androany dia naverina taminao fa tompony fahefana rehetra izy tompony hery rehetra izy famonjy izy mafatakisina raha tsy miteny eo anatrehana ary raiso zany dia reneso isanandro aminao ao dia zarao ny atsarana zay nataony tompo aminao aza idina fa zarao amin'ny tenanao a zarao ny manodidina manompo ao anatiny amtonana falamasina ny hery avana anafy hery atsika tsiraka ihany mba tsy hovizaky ny rivotra mambolombolony zao tontolo zao isika zanak'andriamanitra zay hoe manasainy mitondra lehilahy sy hijoro vavolombelony fa mba harana ny hery rehetra dia amin'ny fanatsika afitantsika hijoro tsara ho vavolombelony tompo amin'izao fotoana zao ka tsana sady tsy anginitsika fa hanambara zay herin'andriamanitra izay ary ahatsara mihitsy ny fidian'andriamanitra natao batisa tamin'ny anarany a manana ny fanahy masina ary mitondra ny hery sy nyfahefan'andriamanitra izay rehetra hijoro vavolombelona ho azy manomboka ao anatiko sy ao amin'ny manodidina amen